Miarabanao manaraka an'izao fandaharana izao amin'ity anio ity fandaharana miomana, entina anambarana ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra aminao, entina ilazana izay sitrapon'Andriamanitra amin'ny vahoaka rehetra, amin'ny vahoakan'Andriamanitra, entina ampiomanana anao ny amin'ny fiverenan'i Jesosy, satria mandalo izao fiainana izao ary tsy haharitra ny eto, ary raha mbola manam-pofinaina koa izahay ary raha mbola mana fotoana hitenenana, dia izay no aty anatinay ampiomana anao hoe miomana fa hiverina Jesosy, miomana fa hiverina Jesosy, miomana hiaona amin'Andriamanitra ao. Dia ny tompo anie hikasika anao amin'izao anio izao ary hitazona ny fandrenesana amin'ny anaran'i Jesosy, hilatsaka hiala ny voaly nanakona rehetrarehetra tsy nalalàna ny fahamarinana, ny fanahymasina nazava ny fonao, alalànao ny fahamarinana, hiala ny fahajamana ara-panahy amin'ny anaran'i Jesosy, ary ho voarainao tokoa ny tenin'Andriamanitra izay zaraina aminao amin'izao anio izao. Raisintsika ny tenin'Andriamanitra ho amin'ny Jaona toko fahafolo. Jaona toko fahafolo ny andininy voalohany, filazantsara ny Jaona toko fahafolo ny andininy voalohany. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa izay tsy miditra amin'ny vavahady ho amin'ny valan'ondry dia mananika mananika ny fefy dia mpangalatra sy jiolahy, fa izay miditra amin'ny vavahady no mpiandry ny ondry, ary izy no voan'ny mpiandry vavahady, ary ny ondry mihanin'ny feony, ary izay ondriny tokoa dia antsoiny amin'ny anarany avy ka entiny mivoaka, ary rehefa mamoaka ireo rehetrareo izy dia mialo azy, ary ny ondriny manaraka azy satria mahalala ny feony ireo. Ary ny vahiny tsy arahany fandosirany satria tsy fantany ny feon'ny vahiny. Izany fanoharana izany no lazainy Jesosy taminy, nefa tsy azony izay zavatra nolazainy taminy. Dia hoy indray Jesosy taminy: lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izao ny vavahadiny ondry, mpangalatra sy jiolahy izay rehetra tonga talohako fa tsy niaino azy ny ondry. Izao ny vavahady, raha izao no hidiran'ny olona dia ho vonjeny izy ka hiditra sy hivoaka sady ahazo hanina. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy angalatra sy hamono ary andringana, izao ho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Izao ny mpiandry tsara, ny mpiandry tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondry, ary ny mpikarama satria tsy mpiandrina tompon'ny ondry izy, koa raha mahita ny ambodi avy dia mandao ny ondry ka mandositra, ary ny ambodi misambotra ny ondry ka mampiahaka azy. Mandositra izy satria mpikarama ka tsy mitandrina ny ondry. Izao no mpiandry tsara, ary fantatro ny ahy sady fantany aho. Dia tahaka ny afantaran'ny ray ahy, izao manolotra ny aiko amonjy ny ondry. Manana ondry hafa izay tsy amin'ity valy ity aho, ary ireny koa dia tsy maintsy hoentiko ka hiainony feoko, ary ho tonga andiny iray izy sady iray ihany ny mpiandry. Ny tiana zaraina aminao amin'izao anio izao, tsy misy zavatra hafa afa-tsy Jesosy. Jesosy ilay vavahady, Jesosy ilay mpiandry ondry, izany no zaraina aminao amin'izao fotoana izao. Maro Jesosy, hozy Jesosy ny maro be ny tonga tany alohako, fa reny rehetrarehetra tany alohako ireny a mpangalatra sy jiolahy avokoa ireny, fa izany ho mpiandry tsara, ary ny mpiandry tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondriny. Raha zany anony ny ondry ozy izy a dia hivoaka sy hiditra izy ary azo hanina. Dia hitory aminao an'i Jesosy a mpiandry tsara amin'ity anio ity, dia hitory anao an'i Jesosy a ilay vavahady amin'ity anio ity. Efa niditra amin'izany vavahady zany ve ianao? Sa vavahady aizany nidiranao? Sa vavahady inona no nidiranao? Fa be da be ny vavahady misy amin'izao fotoana, ary maro karazana mihitsy izy ireny, fa vavahady tokana no miditra ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Vavahady tokana no afaka hidirana, ary tokana ihany no mitondra ho any amin'ny fiainana mandrakizay ho any an-danitra. Dia tsy izy zany fa Jesosy Kristy irery any, Jesosy Kristy avy any an-Nazareta. Jesosy no mitondra fiainana, miditra mitondra anao ho any amin'ny fiainana, manome fiainana ho anao, miandry anao amin'ny fotoana rehetrarehetra. Mampalahelo fa amin'izao fotoana izao dia maro be ny olona voafitaka ary tsy mahita an'i Jesosy intsony. Maro be eto amin'ny firenena ny antokom-pivavahana maro isan-karazany, ny antokom-ponoana, ny fikambanana, maro be ny mpitarika fivavahana, fa
raha ny maso mijery, raha ny saina mandinika, dia tsy hitanao ny voninahitr'Andriamanitra, tsy hitanao ny voninahitr'Andriamanitra ary tsy hitanao ny herin'Andriamanitra. Satria nahoana? Satria tsy Jesosy ilay vavahady ny notoriana, tsy Jesosy ilay mitondra fiainana ny notoriana, fa fombafomba fivavahana no atao, antokom-pinoana ny notoriana, ary misy fizarazarana, fizarazarana sy tokotokoana, ary tsy mitondra ho any amin'ny fiainana zany. Lasa rotina le miara-mivavaka, lasa rotina le fombam-pivavahana. Mampalahelo zany rehetrarehetra zany, ary tsy maintsy lazainy zany, tsy maintsy toriny zany, fa ny fiainana dia ao amin'i Jesosy. Jesosy no vavahady. Mampalahelo ny zavatra misy, fa rehefa mandeha amina fivavahana, amina trano fivavahana, dia lasa tao tsy hitanao intsony Jesosy, fa fitadiavam-bola no atao, lasa fandaharana maro no atao, lasa fihetsiketsehana maro no atao, lasa be fihetsiketsehana loatra tsika, ary tsy mitondra mane amin'ny fiainana intsony ny zavatra atao, fa lasa fitadiavam-bola. Maro ny olona rehefa miteny dia miteny hoe zay tsy ho any am-piangonana intsony, fa ohatra ny fitakiana vola lavany any, ohatra ny fitadiavana didy lavany any, tsy mitondra fiainana, fa lasa fitadiavana vola, fitadiavana voninahitra, lasa fihetsiketsehana. Mandeha alahady iray alahadiny zao, mandeha alahady iray alahadiny sampana, mandeha alahady iray alahadiny zao rehetrarehetra zao, fa tsy hita hoe aiza le fiainana, aiza le fialana amin'ny fahotana, aiza le fatahorana an'Andriamanitra eo amin'ny zavatra rehetrarehetra misy. Lasa fombafomba mpivavahana ny atao, tsy hita tony Jesosy, tsisy hoe alahadin'i Jesosy. Raha mijery ato amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy nisy mihitsy hoe alahadiny zao na alahadiny sampana zao na alahadiny zao sy zao. Riavana, mila miverina ato amin'ny tenin'Andriamanitra tsika, mila miditra amin'ilay tena vavahady tsika mba hazotsika fiainana. Fa marobe ny olona lasa voageza ny fomba fivavahana, voageza ny adidy, voageza ny andraikitra, ary tsy manana fahafahana, tsy manana fiainana, nefa mihevitra fa ao amin'ny fivavahana. Androany, androany, hihitsana ny eny kirana ny masonao, hiala ny eny voaly amin'ny masonao, ary hisokatra ny eny fonao, afantaranao fa tsy anara-piangonana no mitondra ho amin'ny famonjena. Tsy adidy aman'andraikitra no mitondra amin'ny famonjena, tsy anarana sampana no mitondra amin'ny famonjena, tsy anarana fikambanana no mitondra amin'ny famonjena, fa tokana ihany, ny tokana ihany dia Jesosy Kristy zany. Jesosy Kristy no vavahady. Raha mijery tsika ato amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy misy anarana tokom-pivavahana voalaza ato taorianan'i Jesosy. Raha mijery tsika ato amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy misy mpanompon'Andriamanitra ny indraindraina tato, fa Jesosy ihany no notoriana. Amin'izao fotoana lasa mpanompon'Andriamanitra no bahatoerana, lasa ny mpanompon'Andriamanitra no tompoina. Mampalahelo fa nisy olona indray andro dia niditra tao amin'ny tranona olona anankiray izy, dia hitany ozy izy ao an-trano, tranony sarina mpanompon'Andriamanitra, sarina pastera goavana be no miseho amin'ny rindrina. Jerena koa ny telefona, avy eo mbola fond d'écranna pastera no miseho ao anatin'ny telefona. Tsy hita intsony Jesosy, tsy hita intsony Jesosy, fa lasa olona no rahana, olona no tompoina. Iza no mpiandry anao amin'ity anio ity? Iza no miaraka aminao amin'ity anio ity? Iza no iankinanao? Fa hoy Jesosy, mpangalatra sy jiolahy zay rehetrarehetra tany alohako. Be da be ny zavatra rehetrarehetra talohan'i Jesosy. Tao ny fariseo, tao ny saduseo, tao ny mpanora-dalàna, tao ny resaka zavatra amin'izao fotoana, resaka moderna, psikôlôjia, resaka subconscient, resaka nouvel âge, zavatra maro tonga ny olona hoe mba hilamina ny fiainana, mba hiadana ny fiainana. Fa izany rehetrarehetra zany dia fitaka avokoa zany, anara-piangonana, anara-tokom-pivavahana, tsy mitondra famonjena zany, fa ny mitondra famonjena, mitondra fiainana, mitondra fanavotana, mitondra fiadanana, fahasambarana, dia ny anarana tokana dia Jesosy ihany zany. Jesosy irery ihany no manome fiainana ho anao, fa tsy mitompo teny fantatra na amina anarana piangonana, na anara-pivavahana, na anarana mpitondra fivavahana ianao, fa tsy mitondra famonjena ho anao zany, fa Jesosy ihany. Ary zay no ambara aminao eto: zaho hoy Jesosy ny mpiandry tsara, zaho manolotra ny aiko hamonjy ny ondry. Jesosy no mpiandry, manatona an'i Jesosy ianao. Jesosy irery ihany. Tsy misy anarana hafa ety ambanin'ny masoandro, tsy misy anarana hafa ety ambany lanitra, ety ambony tany nomenany olona zona famonjena hafa tsy tokana ihany dia Jesosy Kristy zany. Jesosy Kristy no avonjy anao, anafaka anao amin'ny fahazaran-dratsy, anafaka anao amin'ny geja ny fahotana, anafaka anao amin'ny fahafatesana nanome anao fiainana. Fa raha fomba mpivavahana no andrasanao, raha asa fanompoana no ataonao, tsy hidiranao amin'ny lanitra zany, tsy hidiranao amin'ny lanitra zany, fa Jesosy no mitondra anao amin'ny fiainana. Jesosy ihany, ary iray no manery anay hitory aminao, hitory aminao. Ambarako ihany araka nefa lazaiko hatramin'izay, raha hitory aminao zay, hizaran'ny tenin'Andriamanitra aminao zay,
ny antony izaranay aminao dia ny teny aminao ny fitiavan'i Jesosy ianao. Ny antony izarainay aminao dia ny anambara aminao hoe mibeba ianao, mialahy amin'ny fahotana, afoizo ny faratsiana, manatona an'i Jesosy. Dia Jesosy anasa anao amin'ny rany, Jesosy anadio anao, Jesosy anamarina anao, atonga anao ho tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Jesosy ihany ho iahako. Raha hitory anao izay ny tenin'Andriamanitra dia izay no manery anay. Tsy manery anay ny resaka vola mankarena. Tsy raha ohatra mantsy amin'izao fotoana raha ohatra te hahazo vola dia resaka tokom-pivavahana ity ny atao azona vola. Mahazo vola be ary mahazo olona. Ty voafitaka ny olona, mitady famonjena ny olona dia tambazana vola. Hoy Jesosy, nomena maimaim-poana ianareo dia mizaraha maimaim-poana. Nomeny Jesosy ny famonjena izay, nomeny Jesosy ny fiainana izay dia zarainay aminao maimaim-poana izany. Nomeny Jesosy fahefana izay hametra tanana marary dia ho sitrana izy dia ho zarainay maimaim-poana izany. Nomeny Jesosy fahefana sy hery izay hamoaka demonia amin'ny anarany dia ataonay maimaim-poana izany. Amin'izao fotoana mampalahelo fa misy milaza fa hamoaka demonia izy dia mila mandoa vola 1,200,000 francs anafahana an'ilay olona voagejan'ny devoly. Aiza ao anatin'ny tenin'Andriamanitra no misy an'izany? Aiza ato anatin'ny tenin'Andriamanitra no misy an'izany? Mitandremy ianao izay manao an'izany. Mitandremy ianao izay manao fitadiavam-bola, ny fitoriana ny filazantsara sy ny fanambarana an'i Jesosy sy ny fanambarana ny fanjakan'Andriamanitra. Mitandremy ary miverena lalana fa diso lalana raha fitiavam-bola, raha fitadiavam-bola no hoentinao hoentinao azona vola ny fitoriana ny filazantsara. Fa mampahonena zany, mampalahelo zany olona voagejan'ny devoly fito, voagejan'ny fahotana. Dia tambaza tenenina hoe raha tsy mandoa vola anao a 1,200,000 francs tsy ho afahana. Tena mampalahelo zany, mandratra fo zany. Maimaim-poana ny famonjena nataon'i Jesosy, maimaim-poana ary nanolotra ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy, hanomelana ny elokao, hanavotana anao, hanafahana anao amin'ny gejan'ny devoly sy ny fahazaran-dratsy sy ny fahotana, hanomezana anao fiainana mandrakizay. Koa nefa amin'izao fotoana ny mpangalatra sy jiolahy dia tonga hanambaka anao hakavola. Misy miteny hoe manao sorona ny fanananao rehetra ianao, ny fiara, ny trano, ny vola. Hoeto sorona iny fa hitombo be da be iny rehefa avy eo. Azafady, magaga, ato amin'ny tenin'Andriamanitra ve misy an'izany? Ah, mampalahelo zany. Aiza ny misy an'izany ato? Ianao izay mitondry ny tenin'Andriamanitra, raha ianao no voakasika izany, mibeba ianao fa tsy izany ny tenin'Andriamanitra. Tena fitiavana anao ny hitorianan' izao ary mety mahery fa ny tenin'Andriamanitra no taka ny afo mandoro izy. Tenin'Andriamanitra taka ny kanota izy ary mamotipotika izay tsy akasitrahan'Andriamanitra. Mpangalatra sy jiolahy izay tonga tao alohako, mitady vola amin'ny resaka fivavahana, mitady vola ary dia fivavahana no atao. Lasa entreprise ny fiangonana, lasa manao management, lasa manao business ary azona vola ny fiangonana. Ny fiangonana riavana dia izahako. Ny fiangonana tsy trano, ny fiangonana tsy trano hitarina sasiana tilikambo be io, irodana sy hopotika io rehefa ho avy ny fotoana. Fa izany tempolo ny fanamasina, izao ny fiangonana, ary izaho no akarina rehefa tonga eny amin'ny raha ho lanitra Jesosy. Ary no akarina dia fiangonana masina, madio, tsy misy petipetina, tsy misy kianina, be voninahitra. Ary ny afaka hafahana anao an'izany dia ny rany Jesosy manasa sy manadio ahy. Amin'izao fotoana tsy toriana aminao Jesosy, tsy ambara aminao fa mila miomana ianao ary bebaka ianao ary tena hoe hitandrina ny tenanao fa tempolon'ny fanamasina zonao hiakatra ho any an-danitra. Tsy toriana aminao izany fa resaka fananana, resaka akana vola ianao, akana harena ianao, akana izay talentanao anao iasana sy anaovana an'izao rehetrarehetra izao. Lasa entreprise ny fiangonana sy ny fivavahana. Raha mijery ianao ato amin'ny tenin'Andriamanitra, ry Paul sy ry Petera sy ry Jaona tsy nisy mihitsy hoe natao tany amin'ny trano ny sariny fa hoe tena io mpanompon'Andriamanitra na atao amin'ny fond d'écran ny sariny, na hoe nanangom-bola izy hoe tena hitory ny tenin'Andriamanitra izay fa hameo vola. Fa izay ananako nomeko anao izy Petera sy Jaona teo amin'ny vavadiny tsara endrika amin'ny anaran'i Jesosy, mitsangatsangana dia nitsangana ny marary satria iseho ny voninahitr'Andriamanitra. Amin'izao fotoana lasa mena vola ny olona izay vao anao fanafahana. Lasa omena vola ny olona izay vao anao hira. Ianao milaza mitory teny ankira, ianao milaza mpanompon'Andriamanitra mitory teny ankira, mitory ny filazantsara nefa tsy mitory raha tsy omena vola. Mitandrema rahalahy, mitandrema ranabavy. Ianao milaza kristianina, raha tsy kristianina indray ianao tsy mitory ny tenin'Andriamanitra. Raha tsy zanak'Andriamanitra indray ianao ma tsy hizaran'ilay izy a. Fa ianao milaza mitondra ny anaran'i Jesosy, ianao milaza mitondra
ny mazanak'Andriamanitra kanefa manao business, manao fitadiavam-bola amin'ny resaka fitoriana ankira, mibeba fa tsy araka ny tenin'Andriamanitra zany. Tsy mahita mihitsy atao anatin'ny tenin'Andriamanitra ka hoe akana vola ny olona. Itory filazantsara ianao, itory filazantsara ianao, tsy maintsy tômôbila zao ny akanao. Rehefa mandeha any amin'ny hôtely ianao, tsy maintsy hôtely tsara amin'ity no akananahako. Rehefa mandeha ahako dia misy mpandihy miaraka amiko, dia mandoa vola ianao eo amin'ny 400 milliona iraray, 400 000 francs ny iraray. Ah, azafady ry havana, azafady an! Tsy atao amin'ny tenin'Andriamanitra velively zany, ary zany mila arodana, mila fanavaozana, fitiavana anao ny itorianan'izany. Miteny ianao fa professionnel ary ny zavatra ataonay professionnel ka manao répétition zahay, mila fotoana zahay anaovana zany rehetrarehetra zany. Mangata amin'i Jesosy dia omeny anao maimaim-poana zany. Ny famonjena efa nomeny Jesosy ianao maimaim-poana. Ny fanavotana efa nataon'i Jesosy maimaim-poana. Nomena maimaim-poana ianareo dia mizaraha maimaim-poana. Raha mitory ny filazantsara hoy Paoly dia tsy asiako fidiram-bola ny filazantsara. Lasa mahita fierantsika hoe frehana bus, frehana ofana studio, ofana zao rehetrarehetra zao ry havako. Maimaim-poana ny famonjena, ary tena mila mibebaka tsika milaza mpitory filazantsara, manao fidiram-bola amin'ny resaka hira sy fitendrena. Ary misy koa milaza zanak'Andriamanitra fitendrena nefa sady mitendry any amin'izao tontolo izao, mihira any amin'izao tontolo izao, dia avy eo indray sady atsy amin'i Jesosy. Fahamasinana, fitokanana, tsy misy an'izany hoe sady any amin'izao tontolo izao, tampotampoka eo izy hitanao mitendry bateria any amin'izao tontolo izao, dia tampotampoka eo indray izy mitory filazantsara. Aiza ny fahamasinana? Mila fahamasinana ny fiarahana amin'i Jesosy raha te hiakatra ianao miala tanteraka amin'izao tontolo izao. Ho anao mpitory filazantsara zany, betsaka ianao no manao an'izany ho fidiram-bola. Fa Jesosy nanome maimaim-poana ny famonjena, ary Jesosy mibaiko ihany koa hoe nomena maimaim-poana ianareo dia mizaraha maimaim-poana. Betsaka ny olona mangetaeta, betsaka ny olona no mitady famonjena, nefa afentsika ny fahamarinana, afentsika ny tenin'Andriamanitra, afentsika ny fanavotana. Lasa ny volan'olona ny alaintsika, lasa ny herenan'olona ny alaintsika, lasa ny fananan'olona ny alaintsika, nefa le ratrapo tsy sitrana, le fitebitebena tsy sitrana, le fanaintainana tsy afaka, le aretina tsy afaka, le lanitra tsy azo, dia tena fahaverezana sy fampotehana ry havana. Dia izany lazaina aminao hoe manatona an'i Jesosy ianao, manatona an'i Jesosy ianao, fa Jesosy vonona hamela ny elokao, Jesosy vonona hanafaka anao, Jesosy vonona mifiainanao anao. Ary tsy indray andro nomena an'i Jesosy, tsy ny adiny efatra lady nomena an'i Jesosy na ny sabotsy, fa ny tontolo andro, ny tontolo mpiainana dia ho an'i Jesosy iray manontolo, satria efa nividian'i Jesosy lafo tamin'ny rano, tao amin'ny hazo fijaliana ianao. Ary ny mpiandrondro dia Jesosy irery any, tsy olona notompoiny. Ary tsika mpanompon'Andriamanitra, hoy Jesosy hoe ny zanak'olona tonga tsy ho tompoina fa mba hanompo. Firifiry amintsika mpanompon'Andriamanitra no mitady ho tompoina, mitady ho karakaraina. Marina fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra ampianarina aoka hanome zava-tsy ho an'izay mampianatra azy. Dia marina izay, ary tsy lavoko mihitsy izay, fa manome ampifaliana izy, manome aminaim-pony izy, fa tsy terena, ary tsy apetraka lalàna, tsy apetraka ho adidy, fa izay omeny ampifaliana, izay omeny ampitiavana no raisina. Fa amin'izao fotoana misy tena asiana fepetra mihitsy hoe apetraka amin'ny valopy lahady ray, valopy hafa, tonga ny amanaraka lahady ray, valopy hafa. Reraka le olona, vizana le olona, tsy ao amin'le mpiandry tsara intsony, fa lasa ny mpiandrondro lasa mitango, ary mbola naveriko ihany tahaka andrefa lazaiko hatramin'izay hoe ny ray aman-dreny no tokony hiaho an'ny zanaka, fa tsy ny zanaka no hiaho an'ny ray aman-dreny. Zany hoe reo ondry andrasanao reo, andrasan'izay mpiandrondro reo, tena fahanana ary karakaraina, fa tsy reo ndray no ho alaina izay rehetra any aminy. Ary ray ny tenen'Andriamanitra amin'ny Ezekiela 4:30, lasa ianareo ndray no matavy ozy, fa ny ondry ny mahi ary farofy. Jesosy tianao ry havana, aoka hisokatra ny masonao, ary aoka tsy ho amin'ny fanompoana olona sy amin'ny fombafomba mpivavahana ianao, fa anatona an'i Jesosy ianao izay mitory filazantsara. Aoka tena ho ampitiavana sy amin'ny fitiavana an'i Jesosy no anaovanao izany, fa tsy ho fitadiavam-bola. Mibeba, mielah amin'ny ratsy, midira ao amin'ilay vavahady, midira ao amin'ilay mpiandry tsara. Jesosy izany tonga monjy izy, hanome fiainana izy, hanome fiainana be dia be izy, dia izay no toriana aminao. Fiainana be dia be no omeny aminao. Ka tsao aloha ny fahazakan'Andriamanitra anampy ianao ny rehetra, dia ny tompo ikasika ny fonao, ary tonga anao ho mpiaino mpankato, ary tena ahazo fiainana mandrakizay ao amin'i Jesosy. Amen.